Asako raha tolian'ny maraiko tsisy vita. Hein? Ino hoe hainao ty re mareny? Pourquoi? Ia mantsy nefa za tsy any vola ino. Ndao fa halako lakile hilanao zaho. Ay, hatoko za tsy valahara. Ampitao raha ty ampitao ay. Oh! Hein? Ampitao raha ty ampitao ay. Barapensy! Hatoko maharary. Ka anao Fa tsy raha lakile toy. koa voilà. Ampitao raha ty fa pitsy ty hatoko. Eh, lakile nda. Za koa vono alika roy marina. Ampitao koa capot tôbily ty raha be ty e. Ino koa raha volaninao zao e? Ampiakaro koa capot tôbily toy. Halako any koa olo maniraky sy tapa-kevitsy toa. Da koa fa maharary ty Eh? hatoko. Lakile zao koa fahantanako Za koa toy. tsy mila lakile zao fa ty hatoko maharary koa mba ampitao raha ty raha be ty a. Laha zany koa maty ato haninao. Fa ampoly koa lakile toy e. Iha koa tsy azoko marina. Hirahinao boko ampoly Oy, koa lakile avy an-tsaiko toy. aho e. Ah, eh? Ampitao koa raha toy fa ty hatoko maharary. Nombia zao? Ino koa nombia fa ampitao raha toy raha be ty a. Resanao koa tsy de maro azoko fa raha be tiana avao tireko farany. Ampiakaro anabo koa raha toy. Atosike tôbily toy. Ampitao koa capot toy. Ay ake bougie potsaky zao. Tsy misy ty ato. Zaho lila ve tsy hitako zao. Onjomana anabo koa capot io e. Eh? Ampitao koa raha toy ino marina koa antony nanovanao raha toy. Ampiakaro anabo koa raha toy ampiakaro Io koa volanao anabo. tsy manisy kalisoy. Capot tôbily ampitaho. Eh? Zaho raika avao ty voka vita atosiky tôbily toy. Tsy zay koa e. Ka ino avao moa? Raha nazosonao ty ampiakaro anabo e. Ia koa tena manahira marina koa hein. Artiste Ariel ankafizinao. Tsy zay koa fa ampitao capot toy e. Eh! Ndao fa Avy halako an-tsaiko ahy. koa iha. Misy ino koa? Ampiakaro anabo koa capot tôbily toy. Zaho ampihantoninao. Tsy zay koa e. Eh? Antony nananabo koa capot toy. Ndao moa koa fa hihanto aho. Zaho zany mila mihanto anabo etoy. Zaho koa ho vono anao fa tsy zao ty raha. Eh? Antony anabo koa capot Soa koa anao toy. ty mihanto anabo etoy. Zao le vatatia matonga mitara Feya tina neki mitomana tina senasa Le fitiavako anao tsy anakany anao nene Ndao fa tsy ho fikorana lafa zaiko ahitanao lefa mety.